Tosa omaly ny fanadina mpanjakana CEPE ny akony izany no andeha raintsika teo anivon'ny Cisco Nosbe. Roa amby sivifolo sy valonjato sy roa arivo amin'ireo valopolo sy sivinjato sy roa arivo ny soratra anarana no tonga ny atrika ny fanadinana CEPE to amin'ny Cisco Nosbe omaly, izany hoe valo amby valopolo no tsy tonga tamin'izany. Valotaona ny zandriny indrindra ary sivy amby folo taona ny zokiny indrindra tamin'ireo mpiadana ny soratra anarana. Niparitaka tamin'ny efitrano mpanadinana enina amby fitopolo izy ireo, nizotra tampilaminana tamin'ny ankapobeny ny fanadinana. Nizotra antsaka ny sandavana tsy nisy sample zay tamin'ity ny epreuvetsika amin'ny CPCGM fa de magnaraka ny lavina ary tena hoe niridra araka ny tokony ny fagnirinana ataon'ny mpampianatra jiaby. Ary de nazoto na ny mpampianatra zegny na ny mpampianatra samy nagnano zay fanandrifizy zegny tamin'ny fanadinana io, ka de misaotra ny mpandray anjara sy ny ireo akteura jiaby zegny atamin'ity fanadinana ity, fa de misaotra pilaminany fanadinana teto amin'ny Cisco ny Nosbe. Iezahagna zay amin'ny fomba zay mampalakizy ny fanadinana amin'ity fotoana ity, satria misy zegny ny karazana hoe organisation nataon'ny Cisco ny Nosbe zegny mba hampalaky ny fanadinana. De ohatra raintsika amin'izay zegny de ny hoe ny matsagna tsy mody ny mpagnano mpitsara fanadinana rehetrarehetra fa miatoka sakafo zegny ny Cisco ny Nosbe mba miara misakafo eto zegny de mba amin'izay mba malakilaky vita ny fanaovana fanadinana. Vitsy nisan'ireo ankizy sy tonga niatrika ny fanadinana tamin'ity taony tira hoarina tamin'ny heritaona. Tsapa ihany koa ny fahazotoana ireo tompony andraikitra mivantana amin'ny fikarakarana sy ny fikirakirana ireo taratasy mpanadinana. Ny absan zegny raha hoarina tamin'ny taondasa ndraiky vitsivitsy fa mbola misy zegny, tsy haiky absan zegny misy marary satria nanontanianay zegny ray aman-dreny hoe telefony mihitsy ray aman-dreny sasany aiza la zaza zegny tsy salama zegny nataongo le tsaiky tsy nary. Aizaoaiza fo zao ny mpampianatra mpanaramaso ny mpampianatra mpanaramaso zegny de mahampy aloha ny surveillance taminay taty, sady eo koa moa ny fahazotoan'ny surveillance taminaty tsy mitovy tamin'ny taondasa, asangamba noho ny vacation efa navy zay sorana ny fitondra mpanjakana efa nikarakara ny vacation de nazotozoto aby melamelaka aby ny mpiasa mpampianatra mikarakara ny fanadinana. Afatra nafaka irizina ho an'ny ray aman-dreny fa indrindra le tsaiky nangala fanadinana. Afatra ho an'ny tsaiky nangala fanadinana na ho antsika ray aman-dreny, aza mitebiteby fa hiezaka zegny zahay anakatra manomboka maray zegny efa magnano correction 7h30 efa rendez-vous ary amin'ny boulevard Manso, hiezaka zahay tsy magnamiatoky zay fa hiezaka zahay zegny mba hamoaka resultat avant 26 juin mba hahafahatsika magnano fety miaraka amin'ny fetim-pirenena atsika. Misy ihany koa fandokoagna lakorotsika ato afatra anateny fisaorana volagny. Ia, fisaorana ho an'ny monsieur le maire Nosbe, monsieur Vita Gilbert zay nagnamia zay lasho nafanay nandoko lakoro amin'izao ady fiatraignany fetim-pirenena zao. Zava-dehibe moa ny fahadiovana de misaoragna be diaibe zegny ny commune urbaine Nosbe zay miaraka miasa aminay nagnamia zay fagnampiagna fagnadiovana zay lakoronay ato. Tanjona napetraky ny chef Cisco ny fanadinana madio sy vokatra tsara ary ivoaka alohan'ny fankalazana ny enina amby roapolo jona ny valim-panadinana ato amin'ny Cisco ny Nosbe. Efa vonona amin'izany ireo fitaovana sy ny olona satria dimampolo amin'izato ireo mpampianatra izay anao ny fitsarana ity fanadinam-panjakana CEPE ity.